Tonga soa indray ianao tao amin'ny zana-pandaharana Météo Madagasikara. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia mbola hisitraka orana hatrany izay mety arahana tafotra ny any amin'iny tapany avaratry ny nosintsika iny ato anatin'ny roa andro ho avy izao. Amin'ny ankapobeany dia ho betsaka izany orana izany indraindray raha eto amin'ny atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny nosintsika iny kosa dia hiandovinavinaina ho maina hatrany ny andro manomboka amin'iny alakamisy Dia izay sy izay ary ny ela efa atolotro anao manaraka izao kosa ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso no resahana. Maraina dia hiandrandra orana sy ady ianareo amin'iny Antsiranana iny, toraka izany koa ny aty amin'ny faritr'i Sava aty Analanjirofo ary Toamasina. Hiseho ny sisan'orana tandrifindraona any amin'iny Nosy Be Sambirano iny, morontsirak'i Sofia, mahazo an'iny Vatovavy Fitovinany iny sy ny Atsimo Atsinanana fa dia ho maina kosa ny andro ho amin'ny faritra sisa. Raha ho amin'ny rahampitso hariva kosa ny resahana dia mbola hiseho hatrany ny orana ny aty amin'ny faritanin'i Tamatave iny mahazo an'iny Vatovavy Fitovinany iny atsinanan'ny afovoantany iny fa dia hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ny aty amin'ny morontsiraky ny Afovoany andrefana iny fa dia orana tandrifindraona mety ho haran-kotroka ny faritra sisa izay tsy voalazako teo. Raha mahakasika ny maripana indray dia 17 degré celsius ny vinavinaina ho ambany indrindra izay hitantsika aty Vakinakaratra moa izany fa ny ambony indrindra kosa dia manome tarehimarika 33 degré celsius izay hita aty Maevatanàna aty izany mahazo an'iny faritanin'i Mahajanga iny mahazo an'iny Morondava iny. Alohan'ny tena hamaranana ny fandaharana ary dia atolotra anao manaraka izao kosa ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ireo tanàna ivelan'i Madagasikara sy ireo nosy manodidina. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any Paris, Milan, Johannesburg ary Nairobi fa naorina tandrifin'ny rankotroka izany any Bangkok. Orana tandrifindraona no hiseho any La Réunion fa arahana kotroka izany any amin'ny Maurice sy Comores dia ho malomaloka eo ny andro any Seychelles. Hatreto indray ary ny fandaharanantsika. Manome fotoana anareo rahampitso toy izao. Aza misaraka aminay. Veloma tompoko.